Na biby. Nosoratan'i R. Pauline. Ho velomin'i Ravo. Miaraka amin'i Faly. Rakoto. Ary i Sinez. Anjary Liva nandray feo sy nanatontosa. Moto an-dry Remy indray izany mitratrevateva izany. Ody Razoky a! Ody Razoky a! Ah! Mandrosoa e! Ah! Mbola lavitra dia efa fantatro sady ny firondraona moto an'lako. Hein? Manao ahoana aloha e? Salut aloha e! Hum? Ka mandroso ve izao fikarohana ataon'lah zao aloha e? Tamana aty anaty ala aty mihitsy ialako. Ka zao moa no asako aty ko. Eny e! Tena antso an'lah tokoa aloha izany hoe mikaroka fanafody fanasitranana biby izany e! Afa-po amin'ny asan'lah mihitsy nge hono ny lehiben'ny labo famokarana fanafodim-biby esan'lah ty e! Aiza? Hum! Ah, tena malaza mihitsy ny anaran'lah ka! Hum! Mahafinaritra aloha ty asako ty ka! Hum! Fa mbola haharitra aty nga aloha ialahy sa efa hadiva hody any izao ka? 2 andro eo sisa no hijanonako eto ka! Hum! Misy ravinkazo mbola ho halaliniko kely ny propriété-ny. Zay sisa fa. Fa inona no mampieritreritra an'lah eo hein? Ohatran'ny misy zavatra hafahafa reko ah. Zavatra inona letsy zany Rafael a? 2 alina nisesy zay dia nandre feom-biby mierona manakoako aho. Ary avy eo dia misy feom-biby hafa mitoloko ohatran'ny hoe miala aina izany e. Dia lasa mangina be ny ala manontolo. Ohatran'ny hoe izao koa ve lahy vao mahalala hoe amin'ny alina ange ity ny biby sasany dia mihaza biby hafa koa mba hohanin-dry zareo e? Hum, fantatro izany lesy a. Fa hafa mihitsy ange hoa ny fahatsapako an'ilay zava-miseho e. Izany ve? Ary avy eo dia mandre feon'amboa mitomany valala indray aho. Hum. Manakoako be nge zany e! Ohatran'ny hoe amboa goavana be no azoko sary an-tsaina. Humm, dia matahotra zany lah? Tsy efa zatra manao fikarohana anaty ala be ohatr'izao foana ve lah efa aman-taonany maro e? Zay e, efa zatra tokoa aho. Fa tamin'ity indray mitoraka ity, ohatran'ny mitsangam-bolo izany aho rehefa maheno an'ilay biby mierona. Dia avy aiza l'ty ny fandrenesan'lah an'ilay feo a? Hein? Ny fieritreretako azy rehefa nandinika aho an'ity atoandro dia hoe ohatran'ny ery amin'ilay tendrombohitra rakotra la sapin ery atsimo ery. Mbola lavitra avy ety nge iny tendrombohitra iny leity Raphaël e! Hum. Eny e, fa avy eny mihitsy ny niavian'ilay feo. Ka aleo ary hijanona hiaraka amin'lah dia miara-miverina any an-tanàn-dehibe tsika rehefa vita ny asan'lah e. 2 andro moa izany sisa e? Mety ho rahampitso ihany aza ko. Hum. Tsy mbola nahita an-dRafael natahotra ohatr'izany aho. Olona efa mpianala no asany ary mandeha irery foana izy matetika miaraka amin'ireto forongona labôny ireto. Rémi a! Rémi! Maheno ve elah sa resy tory e? Maheno aho ka! Matanjaka tokoa izany feo izany letsiko. Le izy aloha tsy feom-biby madini-batana izany e. Zany ange hoa mahalasa saina ahy e. Feom-biby lehibe mihitsy le izy. Ka ahoana letsy raha ndeha ho karohana any amin'ny andro atoandro a? Aza dia sahasaha amin-javatra tsy fantatra aly ity e. Iny ala iny aza ange mbola tsy nidiran'olombelona akory e. Ala voaaro koa mantsy izy iny. Eny e, tena mangina be tokoa aloha e. Na angely iray aza ohatran'ny tsy heno maneno intsony ko. Efa milaza amin'lah hoe hafahafa hoa. Ohatran'ny hoe matahotra daholo ny biby hafa dia mifitsaka. Izany mihitsy ka. Raha vao vita ny ataon'lah dia aleo miala amin'ity toerana mampatahotra ity ka. Tena marina letsy e. Ah! Ohatry toa efa atoandro be ny andro. Ah, torimaso izany. Ary aiza ary Rafael? Rafael! Rafael! Ahoana lesy? Hum, say vao taitra lah. Ka neverin'lah hoe lanin'ilay biby ve za aloha e? Hein? Tena nitebiteby mihitsy ange tsy nahita an'lah e. Aza manao sangy ratsy lesy Rafael. Fa zany aloha ihany e. Fa vita soamatsara aloha ny zavatra natao taty e. Ka asa na tonga dia hoe hanainga tsika roalahy na hoe mbola hikarakara sakafo kely aloha. Hum. Aleo letsy mandamindamina entana dia manainga ka. Dia any an-dalana any tsika sy ialahy mihinana amin'ny hotely e. Sady mbola misy fotoana hifanaovako amin-drahalahy akama lesy anio hariva. Ao ary alamindamina amin'izay ny fitaovana rehetra dia hanainga isika e. Ah. Fa hono aho lesy. Tsy mba aleo mivenjivenjy miaraka amin'ireny naman'ny lahy ireny foana ve lahy e? Fa ahoana l'ty Raphaël a? Tsy hoe be moraly aho akory araka ny fitenin'ny lahy matetika amiko foana fa mba eritrereto ihany ny hoavin'ny lahy. Olona nianatra ary manana mari-pahaizana ara-barotra anie ka tsy aleo ve mba miasa amin'izay e? Ho hita eo ihany letsy izany e. An, reto aloha mba raiso fa mavesatra be letsy e. Tsy efa tafiditra daholo izay ny entana rehetra? Ee, tsy misy tavela intsony ka. Ay. Ka ho ampidirina ato anaty fiara ve ny moto an'lah dia hiakatra ato anaty fiara sa hanaraka moto? Aa, aleo marina akarinao lesy ny moto e. Ary tsara mihitsy kosa aloha ity fiaran'lah ty e, sady trano no fiasana. Any toeram-piasana hoe fa tsy anah. Ka naman'ny an'lah ihany ange izany satria elah no mampiasa azy e. Eny e, efa ato daholo ny fitaovana ilaina amin'ny fikarohana tsotsotra fa raha tena zavatra mila fandalinana be dia any amin'ny laboratoara eny ifotony ihany. Ka andao amin'izay ary anie fa efa mikarokaroka letsy izany ny kankanako. Hein? Fa ahoana aloha ity? Ahoana aloha ity Rémi e? Tsy misy lalana afaky ny fiara ve mankeny amin'ilay tendrombohitra rakotra sampaioka hein? Za indray aloha dia tena tsy fantatro an! Fa ahoana? Hum. Mba eritreritra fotsiny ny ahy lesy e. Tokony ho zahana ihany ange ny marina amin'izay fisian'ny biby tsy fantatrao ity e. Mila expédition manokana mihitsy izany lesy ry Rémi a! Ary mila fitaovana arifomba. Hum. Ohatra hoe inona ka? Hélicoptère, basy, harato, bala fampatoriana biby sy ny sisa tsy voatanisa e. Hum. Ary mila olona maromaro miaraka ihany koa. Tsy hay mantsy ny zavatra mety hitranga. Eh, zay nge tsika dia tafavoaka aty amin'ny lalana goudron e. Dia hangina amin'izay ny kankan'lah fa atsy alohaloha atsy dia efa misy hotely milay be zay ka. Ah, tena voky letsy ah, tena voky mihitsiny. Sady matsiro le trondro ah. Tena tsara nahandro mihitsy. Fa le ramatoa tompon'ny hotely hoa ohatran'ny nandinika be antsika ange lty e! Rehefa tratrako tampoka izy hoe mijery antsika dia ohatran'ny sako-javatra mody mitsiky kely izany. Ka tsika roalahy kosa ange mitovy be, ahoana moa tsy hahavariana ny olona? Eny e! Ka kambana koa ve moa tsy hitovy lesy e? Ary tena tsy misy ivoasany tsika roalahy. Ny ao am-piasana any aza miteny hoe sarotra be hono ny manavaka antsika sy elah. Izany hoe elah lava volo fotsiny ny anavahan'ny olona antsika. Eny e, ny ahy indray aloha tena reveko le lava volo e. Mba bandibandy amin'izao ko. Hum. Lany ity ny sakafo ka an. Ndeha aloha ny dia amin'izay e. Eh, mety izany ka. Andoha vola lesy dia lasa tsika. Raha tsy hadiva haraina ve izao ho tonga any an-drenivohitra letsy? Hum. Izany mihitsy aloha e. Misakafo hariva eo amin'ilay hotely eo am-pilanonana tsika dia lasa indray. Hum, velomy ary ny vam dia ndao e. Rehefa vizana lah dia mitenena dia ho raisiko indray ny familiana lesy a. Andao ary e. Ary tsy miasa angaha ialahy Raphaël a? Ah, tsy miasa ka. Fa ahoana? Naka congé iray volana mihitsy aho fa tena henjakenjana iny dia farany teo iny e. Mba andamindamina ny ato an-trano indray koa e. Jereo ny lahy retsy bozaka etsy an-tokotany, efa hila handifotr'olona mihitsy. Le tiako. Za ange lesy mba tena variana miaraka amin-dry Tary dia tsy ao an-tsaiko koa ny hanadio an'izany e. Eny hoa e! Io miriorio miaraka amin'ny namany io foana no mahavariana an'lah. Raha soa moa ka maninona? Ny ahiko dia hoe ny herisetranareo amin'ity moto moto anareo ity ka sao mba hidiran-doza e! Efa hain'lah ihany ny bandy e! Izay koa nge lesy mitandrina e! Ary aza mitebiteby amin'izany lahy e! Sa andao tokoa raha hiaraka aminay lahy e? Hanao dia be izay amin'i Lajo. Humm, mahazo toa lisany e! Aleoko matoritory na mamaky boky ato an-trano. Ka mba nahazo fialan-tsasatra kosa ve lesy dia hieboka ato an-trano fotsiny ato ialahy? Ka ny andavanandro kosa ange lesy efa any an-tsaha sy any anaty ala foana e! Eny e, izay aloha dia marina e! Ny anaty trano izao mibanga amiko dia mba hanararaotra aho aloha. Eny e, marina aloha izany e. Ary andeha hivoaka angaha ialahy izany no toa miomakomana? Ee, hitondra an'io moto io revisena kely aho lesy e. Efa voalazako an'lah teo nge fa hanao randonnée nge izay amin'lah dia. Hay moa? Hum. Dia hono aho lesy ry Rémi. Hum. Firy nareo izany no mandeha amin'izany? Za aloha no tena efa vonona fa ny sasany mbola ho avy miandalana eo ihany e. Zay aloha lesy fa lasa a! Mazotoa ary e! Nefa ny toetra sy ny fombafomba dia tena samy hafa. Dia tena vonona maraina tokoa nge raha zany e. Ka efa saika tsy andry le ty ny andro maraina androany ry Raphaël. Ataonay mandroso miverina an'io nge io lalana 120 kilometatra io e. Zany hoe 240 kilometatra ny total. Oh Rémi e. Maninona lesy a? Sao dia mba ezaka be l'ty zany a, hein? Hein? Dia aiza zany no alehanareo? Mandalo an'le Nissan la farany teo iny letsy e. Oh ty Rémi a! A? Miolakolana sy be fiakarana ange iny lalana iny e! Sady akodahoda tsy be tanàna raha vao tafavoaka ny tanàn-dehibe. Ka zay indrindra ange lesy no mahatsara azy e! Ah, tandremo ihany lesy a! Mahatsiaro an'i maman mihitsy aho rehefa manao fihetsika ohatr'izany lako. Aza matahotra lesy fa kilalao efa fanao io ah! Tsy maintsy tafaverina izay amin'ny hariva. Indray mandeha maka aina sy misakafo dia lasa indraiko. Eny hoa e! Fa mba mailomailo ihany amin'ny lalana iny e! Be fiara vaventy mpitatitra entana mantsy amin'iny. Eny lesy a! Zay fa lasa aloha e! Efa vory eo zay ry zalahy sy ry zavaviko. Ohatry e! Fa angaha misy vehivavy? Ie, misy sipa roa ka. 9 mianadahy lesy zay no handeha. Zay fa lasa aloha e! Eny ary e! Mba rahoviana ihany ary iny rahalahiko iny vao matotra e? Enga anie ka ho tsara dia izy sy ny namany. Ndeha aloha hikarakara kafe maraina fa variana tamin'i Rémi teto fotsiny. Otry, aiza ihany ary izato Rémi milaza ho tonga any hariva? Efa amin'ny 9 ora alina izao. Za avy teny tsy mipoizi-torika. Ohatra mitebiteby hafahafa izany e. Aza hitako ka sanatria niharan-doza izany. Ohatray marina. Somary rendremana ihany aho teo. Ohatran'ny hoe mandre mandondona tao am-baravarana sa manonofy. Raphaël! Raphaël! Voay aho letsy e! Tena tsy nanonofy ka. Rémi mihitsy izany. Raphaël! Ary tsy nandre feo ana moto za. Aleo voaina haingana ka. Fa, fa naninona ity a? Aleo aloha hiditra e. Ao aloha tantanako fa toa reraka be. Eo mipetraha ambony canapé eo aloha e. Tena fanina. Oay, ary toa maratra be nge lahy zany e. Ee. Feno rà ny akanjon'ny lahy. Maratra ny sandriko havia letsy. Ao aloha esorina haingana iny blouson an'lahy iny. Oadray marina. Toa tena tataka be nge zany sandrin'ny lahy zany e. Mipetraha aloha maka aina fa andeha hampangotraka rano vetivety aloha hanadiovana an'ity ferin'ny lahy ity. Avy eo atao passement io. Moramora ihany lahy fa tena mangirifiry be nge izany e. Miaritra kely lesy a. Tsy maintsy diovina amin'ny rano sy savony aloha ity. Dia avy eo diovina amin'ny antiseptika. Tsy maintsy mangirifiry io a. Oay! Tena tataka be manaraka ny sandrin'ny lahy ambony ange le ratra e. Tsy maintsy ho zairina ity mba hikombona. Ao ataovy letsy fa hiaritra. Tena marary mafy izany. Kay. Ao lesy fa kely sisa. Kay. Ao fa kely. Zay. Aleo asiana vandazy amin'izay. Ary mbola misy raha mandeha ihany ange izy izany e. Soa aloha fa tsy nahazo lalan-drà lehibe le tataka nefa lalina ihany le ratra. Tena henjana letsy Raphaël. Raphaël. Mba ampidiro amin'ny garage aloha letsy le moto fa nakodehako fotsiny eo am-bavahady ao azafady a. Ao fa ampidiriko ny moto an'lahy. Fa alohan'izany aloha dia ho tsindroniko fampahatoriana aloha lahy mba tsy handre ny fanaintainanao loatra. Rehefa maraina soloina ny passement dia mitsindrona antibiotika ihany. Eny letsy a. Ataovy izay mety fa tena maharary ahy mihitsy letsy ity ratrako ity ka marina e. Ao ary e. Dia mandria tsara. Ataovy izay toerana ahazahoana aina. Ao aloha asiana ondana. Zay. Dia rahampitso ialahy mitantara ny zava-miseho nahatonga an'io ratra nahazo an'lahy io e. Eny ary e. Zay kosa fa azo tory sahady Rémi. Fa naninona ary e? Aleo aloha ampidirina ny moto f'efa hisasaka ihany ity ny alina. Tena doto be ny sandriko. Ny tanako ohatry manakotsako izany daholo. Tena nateza tory kosa aloha ialahy. Raphaël, niari-tory tamiko teto foana ve izany lahy? Jereo fa lali-maso be mihitsy ialahy izany. Ka ialahy aza marary ka ataoko ahoana ny tsy hamonà an'lah teto? Tsy nahita tory mihitsy aho raha namonjy fandriana tany an'efitranoko tany e. Misaotra betsaka letsy a. Fa efa nanao kafe nga lahy? Ohatry ny te hisotro kafe mafy aho letsy izany sady ohatry ny maina be izany ny tendako a. Ka tsy maintsy maina ange ny tendan'lah amin'ilay fanafody natsindrona an'lah iny e. Ay. Hein, efa navita kafe maraina tokoa fa aleo aloha ialahy misotro rano betsaka. Avy eo miara-misakafo maraina isika dia misotro kafe. Eny ary e. Ataovy izay fantatr'ialahy fa mety. Tena loza ny nahazo ange ity e. Fa ahoana e? Tena hatramin'izao mbola miorina ny hodi-dohako raha vao mieritreritra an'izany. Fa naninona marina ity lisany Remy a? Nianjera tamin'ny moto ve sa voadonan'ny fiara? Aa, henoin'lah tsara ary aho. Hein? Rehefa miverina izay a, efa harivariva ihany moa izany ny andro. Eny e, azo atao efa somary maizimaizina mihitsy e. Nisy tsy netinety ny moto nentiko dia nijanona kely izay nanamboatra azy. Izay moa izany no tena nahataraiky ny fiverenanay e. Dia samy niriotra mafy avy eo fa sao dia tratry ny alina. Rehefa nandalo tsy lavitra an'ilay feom-biby iny no maty tampoka indray ny moto-ko. Ary zalahy efa lasa ihany dia tavela irery taty aoriana aho. Izany ve? Dia raha mbola variana niondrika nijery motera aho no ohatry ny nisy zavatra nandindona ahy izany avy ao aoriana. Nitraka sady nitodika ka indro alika goavana be no tazako teo sady nierona mafy. Izany e! Dia taitra be aho. Ndeha ho velesiko tamin'ilay clé tety an-tanako ilay izy kanjo nijoro tamin'ny tongon'ireo ao aoriana izy sady pehany tamin'ny tanany ilay clé. Tena mafy be ny herin'izany ka voarangony hatramin'ny sandriko sady nipitika lavitra. Nikarapoka tamin'ny tany aho avy eo sady fanina. Reko nierona be ihany koa ilay biby sady lasa nandeha niankandrefana namonjy any anaty ala any. Dia izay no tsaroako farany fa torana aho letsy avy eo a. Henjana indray lesy izany. Tena grave ity a. Ary ireo naman'lah ve tsy nahalala hoe tavela tany aoriana tany lah no tsy mba nisy niverina? Tena tsisy niverina ry zalahy e. Fiara be mpitatitra entana no nijanona rehefa nahatazana ahy sy ny moto. Dia io chauffeur io sy ny mpanampiny no namonjy ahy sy nibata ny moto ao anaty camion. Saika haterin-drareo any amin'ny hopitaly aho no niratrako fa za tsy nety aloha e. Dia ahoana anefa hozy ry zareo no mandre ny zavatra notantarain'lah ka? Ah, za nga nitantara an'izany e. Atria. Noheverin-drareo fa hoe ny moto no nahatraha-doza ahy. Elah nga ahoana? Ohatry ny tsy tonga saina izany mihitsy ange lty a. Tery amin'ny arabe ambonin'ny tranontsika tery aho no naterin'ilay camion dia nitaritaritiko fotsiny ny moto nidina taty. Tena loza lesy izany ry Rémi. Tena henjana lesy a. Fa tena ngeza ange lty izany biby izany e. Avo noho za rehefa tena mijoro. Fa tena alika mihitsy ve aloha litan'lah e? Alika mihitsy letsy izany Raphaël a. Tena nifampibanjina izay tamin'izaho saika hively azy. Hum. Ampirina an'ireto kaopy sy vilia ireto aloha dia atao ny passement an'lah avy eo. Eny ary e. Fa dia alika inona ary izany goavana be izany e? Dia izay tokoa ve le henonay mierona be tamin'izay roalahy tany anaty ala iny e? Ao raha mahazoa toerana tsara ialahy fa hanadio ny ferin'lah aloha e. Hum, ohatran'ny tsy reko marary ahy intsony ange ilay izy lty e. Tena tsara izany ny fanafody nampiasain'i lako. Ay, tsara kosa izany. Hum, ao aloha esorina ity bandy ity. Oadray marina. Fa maninona lesy Raphaël a? Tsy misy diany akory nge ity le ratra e. Tsy azoko. Ny kofehy nanjairako aza aza efa maina miparitaka fotsiny. Inona ity ty lazain'lah? Ohatran'ny tsy misy alalana akory izany hoe nisy ratra teo. Fa inona ny dikan'izao ity Raphaël a? Tena mba vaka koa lesy ny saiko ry Rémi a. Ahoana lesy izany a? Ohatran'ny hoe nanonofy aho nahita an'ilay ferin'lah alina. Tsy mampino ity izany a. Ka na ny vatako aza ange ity tsy misy mararirary ahy intsony izany e. Ah, fa na izany aza tokony haka aina tsara aloha ialahy e. Tsy tokony hivoaka akory ary. Tena very raha be nge ialahy omaly iny e. Mety ho fanina tampoka na asa. Ah, tsy hivoaka mihitsy aho ka. Raha hanamboatra an'ilay moto-ko eto an-tanàna eto ihany aho. Ah, sao dia handreraka an'lah izany e. Nahoana raha hoe andro hafa vao manao an'izany? Tsy efa miteny an'lah aho fa za nge tsy maninona e. Raha sanatria hoe misy fiovana ratsy ve lesy tsy ho reko amin'ny vatako eo ihany e. Sady ho aiza moa za fa tsy ho ato an-trano ihany letsy e. Elah ve moa ho laitra dwika e? Ka marina izany kosa. Za andeha hivoaka kely hiantsena any rehefa avy eo fa efa lanilany ihany mantsy ny tahirin-tsakafontsika ato. Hamoaka fiara dia andeha e. Ze ataon'lah eo ka. Mandehana lesy fa aza be eritreritra e. Raha mahatsiaro vizana dia maka aina matoritory eo ihany. Zay zany fa lasa vetivety aho e. Tena mahagaga tokoa aloha ity zavatra mahazo ahy ity e! Ratra be iny ve rangahy dia nanjavona fotsiny teo, tsy misy na diany aza. Inona ary no tena anton'izany e? Tena zendana. Tsy mbola nahita ohatran'ity aloha e hatramin'izay niainako e. Raha tsy ny masoko no nahita an'ilay ratra dia hoe lainga. Za aza nanahy hoe sanatria hanonitra be ilay izy. Velona ihany letsy ialahy ry moto keliko a! Dia tena narin'lah tany anebakeba-tany tany aho letsy ko! Hum! Zany eny fa tafaverina Raphaël. Reko ny feon'ny fiarany. Hum! Ndeha ho tsenaiko aloha lery dia ampiana hamoaka an'ze entana nentiny any ka. Ndry! Ary ohatran'ny mbola tsy tazana mipoitra ery am-pidinana akory nefa zany reko zany mihitsy ny feon'ny moteran'ny fiaran'i lery a! Ahoana koa ary izany e? Ah, ininika. Iny mitsotsorika ny fidinana iny. Nefa dia ohatran'ny hoe efa akaikin'ny vavahady ange no nandrenesako azy teo e. Ah, ity eto Rémi fa efa tany amin'ny vavahady ka. Hay tonga ialahy. Eh, ampio aloha hampiditra an'ireto any an-trano Rémi a. Eh, tena maromaro koa nge izany entana novidian'i lahy izany e. Eh, marina mihitsy izany, amin'izay lesy mba afaka herinandro indray vao miantsena. Eh, marina aloha izany e. Ary misy hen'ondry nge izany e. Ataontsika tsaky amin'ny lahady e. Fa angaha adinon'lah fa anniversaire-ntsika ange ity amin'ny lahady. Hay tokoa moa. Hein, efa vonona koa izany ny pince-pince kely eo. Za indray ve ity Rémi dia ho adinoina. Ok lesy Raphaël. Efa grand complet. Ah, ok ary e. Ao reto entin'lah fa za hibata an'ity e. Ah, ndao ary. Fa hono a. Ahoana moa no nahalalan'lah fa nitondra hen'ondry aho ka? Eny tokoa letsy. Henoko fotsiny ny fofony ka. Henon'lah ny fofony? Heno a. Hena vaovao ange ity no novidiako e. Ka ahoana no hoe misy fofony? Amin'izay mbola ao anaty emballage plastique. Ah, asa letsy fa tsy haiko e. Reko fotsiny ny fofony e. Tena tsy nahita tory aho. Lasa foana ny saiko hoe ahoana ara ny nahilan'ny fofon-kena mbola ao anaty fonosana ary ao anaty harona. Amin'izay indray tonga dia fantany hoe hen'ondry. Humm, hafahafa ka. Re, fa inona izany? Marina tsy avy eo amin'ny efitranon'i Rémi ilay feom-biby reko teo. Aleo jerena ka. Tsia. Ary toa midanadana ny varavarana nefa maizina e. Aleo ampiritiko ny jiro. Rémi a! Fa inona ity ataon'lahy e? Ah, fa, fa maninona ka a? Fa maninona lahy ity mihinan-kena manta? Ah, mi, mi, mihina, mihinan-kena manta? Andray marina. Le nondro manta tao anaty vata fampangatsiahana iny nalainy iny. Fa, fa, fa maninona Raphaël? To, to, taolan-kena manta ity tazomiko ity ry ty a? Ah. Ao aloha esory eny an-tanan'lah iny taolana iny dia andao any efitrano fidiovana aloha fa mitakovana daholo nge ny endrika sy ny tanan'lah. Fa maninona hoa letsy za Raphaël a? Tsy tsaroako akory ange ity ny nangalako an'io hena io sy ny nahatonga ahy hihinana azy. Te handoa letsy mieritreritra an'izany. Aleo lesy mandoa raha te handoa. Fa inona re ty mahazo an-dry Rémi e? Ah, rehefa tsy maninona intsony lahy dia ndao hiverina any am-pandriana ka. Fa maninona lesy Raphaël? Nahoana lesy mihinan-kena manta a? Ao aloha mandria e. Ah. Dia aleo omena fampatoriana ialahy mba hahazo tory malaky. Fa inona tokoa ary no nahatonga an-dry mihinan-kena manta e? Tamin'ny atoandro dia nanombola an'ilay hen'ondry izy. Dia misy ifandraisany amin'ilay rangotra biby tamin'ny tenany ve? Le fery sitrana vetivety aloha dia efa zava-mahatalanjona e. Efa mba matory izy aloha amin'iny fanafody iny e. Ho hita eo izay hatao rehefa maraina. Mivadibadika fotsiny aty fa tsy mahita tory intsony. Hay vao amin'ny 4 maraina izao. Hum. Andeha hijery kely an-dry Mia aloha. Ah, hay mbola matory tsara kosa izy ka. Hum. Ndeha hidina any an-dakozia aloha dia hanao kafe fa efa tsy azo tory any tsinona ko. Eh, Andray, hay ve lahy ihany e? Fa angaha mifoha sahady? Eh, Mamy tery izany kafe an'lah zany letsiko. Eh, tsy nahita toerana lesy dia naleoko tonga dia nanao kafe maraina. Ka manahoana ialahy zay? Tena en forme be mihitsy aloha zao e. Fa mangetaheta mafy mihitsy aho ah. Vokatry le fampatoriana natao tamin'lah zany e. Ay. Ty ary aloha ny kafe dia ndreto ny mofo e. Fa ahoana hoa lesy? Hein? Tsy misy zavatra hafahafa tsapan'lah ve amin'ny vatan'lah? Ah, zavatra ohatran'ny inona ozy izy ialahy ka? Asa, ohatra hoe sao dia mararirary ny loha na hoe ny vatana. Tsisy marary ahy mihitsy letsy e. Eny e, ny tsapako fotsiny sady mahagaga aho dia izao. Inona ity? Mora mandre feo aho, dia mora manimboly fofona ihany koa. Omaly izao mbola lavitra ny fiaran'lah dia efa reko ny moterany. Dia le hena noentin'lah iny tonga dia henoko ny fofony sady fantatro hoe hen'ondry. Tena hafahafa tokoa an! Inona re ny anton'izany rehetra izany e? Tsy te hiteny amin'i Rémi aho hoe izy nieritra ohatran'ilay biby no nahataitra alina. Fa inona no mahalasa saina an'i Lala ity Raphaël a? Hum, ka. Mieritreritra fotsiny aho hoe inona daholo ara ny anton'izany e? Ah, fa zao lesy Rémi a. Ahoana lesy? Aza mivoaboaka ny trano mihitsy aloha lahy mandra-pahafantarantsika mazava an'izao zava-miseho izao. Ka za koa aza ange lesy mba mieritreritra an'izany e. Dia zao letsy e. Raha misy tonga eo ireny bandy akamako ireny mitady ahy dia lazao hoe lasa nivoaka letsy e. Tena marina mihitsy izany Aleo zay no atao. izany. Hidiako tsara ao amin'ny garazy ao koa ny moto an'lah mba tsisy hahita. Zay mihitsy letsy e. Aza mitantara n'inon'inona lah fa ilazao hoe alina be aho vao tafody fa ampanina tany an-dalana any ny moto hoe dia voatery nanao auto-stop tamina camion. Eny lesy a. Zay izany no atao e. Ok lesy e. Vonjeo e! Vonjeo! Io le biby! Vonjeo a Raphaël! Vonjeo letsy e! Oay! Vonjeo letsy e! Tena feon-dry Rémi izany miantso antsy Io le izany ka. biby letsy e! Ah, ndeha ho jerena haingana. Fa maninona ity ialahy? Oay! Zato hatsembohan'i Lety marina. Teo le izy letsy a, teo. Le izy inona Rémi a? Le alika be lesy teo a. Lava vangy sady mena maso be. Misy faroritra ny vavany dia mibanjiny ary andeha ho rangotiny indray nge lty e. Ah, nanonofy ialahy e. Ah. Le nahazo an'lah tany an'ala no azon'lah nofy. Tena matahotra an'lah nge izy zany fa matoria e. Hiandriandry an'lah eto aho mandra-pahazon'lah torimaso e. Misaotra letsy a. Tena sahirana amiko letsy ialahy ka marina e. Rahalahiko ange lesy ialahy ry Rémi e. Eny e. Iza indray moa no tokony hikarakara an'lah eo? Dada sy Neny efa tsy eo intsony. Ary tsika ihany koa ray tampoka inona moa ny olana? Eny e, marina lesy izany e. Sady kambana koa tsika. Fa na izany aza lesy, mbola misaotra an'lah ihany Raphaël. Ah, matoria lesy dia alamino ny saina. Midira lesy e. Efa vonona ange ny sakafo maraina e. Sady tena ramaka mihitsy aho letsiko. Marina e. Ka mahazotoa ary e. Zao aloha lesy Rémi no eritreritro ka asa raha hoe mety amin'lah na ahoana. Hoe ahoana ity? Tsy aleo ve lesy miova rivotra kely tsika sady mba araraotina ihany izao congé-ako izao e. Ka ho aiza aza ozy izy ialahy ka? Hein? Efa ela ihany nge tsika tsy mba nankeny amin'le tranon-dry dada sy neny e. Le any Bekirihitra ve lty? Ehe. Rakoto foana izao ny irahantsika Madadu eny isa-telo volana. Tsika mbola tsy nakeny mihitsy taorianan'ny accident nahafaty ny ray aman-drenintsika iny. Ee, efa ho 2 taona izao. Tena mety lesy izany hevitr'ialahy izany e. Ka rahoviana ary tsika sy ialahy no hanainga a? Ka na rahampitso aza ve moa maninona? Andamindamina eto kely aloha dia hiantso an-dRakoto hijerijery ny tanàna mandra-piverintsika. Eh, tena hevitra tsara letsy izany a. Aleo mihitsy tokoa lesy mba miova rivotra kely ka. Hum. Remy a? Efa vita homana ve? Efa tokony hanainga mantsy tsika. Eh, efa tamy aletsy e. Efa voataonan'ny lao anaty fiara dolo angaha ny entana rehetra ka? Efa dolo ka. Ay. Ary angaha sady asa ialahy no toa entina koa ty valizy feno fitaovana ity ty a? Ho entina ihany lesy io a. Sao misy ilana azy. Ny mahazatra angaha moa adino e. Na miala sasatra aza dia mikidikidiky an'io ihany ka. Eh, marina aloha izay e. Za aza zatra mikary an'izay amin'ny moto-ko. Nefa moa tsy avelan'lah ho entiny ny adalako. Ah, tsy misy hevitra aloha ny amin'iny e. Nga lah tompon-tsiraka hiala sasatra raha vao eo moto an'lah fa tsy handeha foana. Eh, marina aloha izany e. Hum, ka andao ary lesy hanainga fa sao alin-doatra tsika vao tonga any ka ho henjakenjana. Mbola aiza ry be kirihitrako? Andao ary e. Efa ao koa nge Rakoto hikarakara ny trano mandra-piverintsika e. Oh! Ah, tena valaka ihany letsy vao tongako. Efa amin'ny 8 alina ange ity izao e. Ka tsika aza ange teny an-dalana tsy niato firy e. Ny sakafo dia lasa indray. Hum, tsy aleo ve tonga dia ampidirina ao amin'ny garage ity fiara ity dia maraina lesy vao avoaka daholo ny entana. Za zany efa te hatory be mihitsy ko. Ah, mety izany ka. Hum. Ary tena mifanandrify amin'ny tranontsika mihitsy kay letsy le trano vao nisy nanorina ny lazain-dRakotoko. Eny tokoa. Arabe nge no manelanelana ny vavahadintsika e. Ah, andao hiditra ka. Biby mierona. Ary misy fiara etsy ampita etsy izany. Aleo hoe arangaranina. Ie, quat-quatre be. Ireo angamba ny tompon-trano. Herintaona izao nitety fa le rangahy lava be iny foana no mba tazako mamoha sy manadio an'io tanàna io. Te hatory amin'izay aho fa tena valaka izany ka. Be dia be izay marary noraisina tao amin'ny hopitaly androany izay. Mirongatra koa ny tazo amin'izao vaninandro izao. Ary toa misy feom-biby mierona be anie izany e! Alika miady angamba? Alika avy aiza anefa? Tsy mbola nandre alika mivovoa mihitsy aho teto ka. Sa ny alikan'ilay mpiompy ery an-dohasaha ireny tonga miakatra aty an-tanàna aty? Chut! Tapaka lahy ny torimasoko mamy be iny e! Ohatray! Njay indray ilay feom-biby mierona. Teny Remy indray izay. Ohatray! Remy a! Fa maninona lahy e? Loza ity marina. Misy vangy lava be ny vavan-dRemy sady mivoaka faroratra. Mivadika mena be ny masony ary toa mitomany valala ohatran'ny amboa. Inona re no ataoko e? Remy a! Remy! Ah, ah, fa, fa, fa maninona aho letsy a? Remy a! Nanonofy ratsy indray nga lahy? Ao aloha fafana ny vavan'ny lahy e. Fa, fa misy inona letsy ny vavako a? Kay, marary be ny sandriko naratra. Ao e jerena. Ohatray. Ah? Toa misokatra sy mandeha rà indray ilay izy. Ah, dray tokoa, oay. Fa inona ara ny dikan'izao e? Tena tsy mbola vahiny izao marina. Ah, mipetraha aloha ialahy fa haka fanafody any ambony aho e. Ah, any ialahy fa mandeha rà be ange ny sandriko e. Sady manaintaina be letsy ny lohako, haingana lahy ka. Ao fa vetivety aho e. Haingana lahy. Inona ara no tokony hatao? Inona e? Tena zava-doza ity. Fa biby inona marina ara no nandratra an-dRemy? Soa ihany aloha fa tanàna mitokana ity e. 2 kilometatra vao misy trano maromaro indray. Na izany aza ny olona etsy ampita etsy ve tsy handre an'ireny feom-biby nierona be ireny? Ah, ela be koa letsy e, lasa. Ndao diovina dia zairina indray ity ratra ity fa tena mahasanasana be nge izy izany e. Mangirifiry be ity izany e. Miafy kely aloha e. Zay. Tany lafa nijanona ny rà. Dia ho tsondromiko fampatoriana mba tsy handre fanaintainana ka. Sady marary be koa izany an-dohako izany kely ity e. Rehefa mahazo tory ialahy dia misava ihany izany e. Ary eo amin'izay matoria fa ambariko ny firakotra ialahy. Zay. Rafael, aza ilaozan'lah lesy a. Eto akaikin'lah eto aho fa aza matahotra e. Aleo vohaina aloha ny varavarankely hidiran'ny rivotra mandra-pandeha hiasa. Tsara ery izany andro izany. Ary mbola tsy mifoha angamba ry zareo vao nifindra fa mbola amin'ny rindrina ny varavarankely. Andeha hanao kafe maraina aloha dia hiomana ka. Io fa misy mamoha varavarankely etsy ampita. Ah, iny tovovavy iny izany no mipetraka ao. Try, toa nohidiany ny varavarambe sy ny vavahady. Sa izy irery no monina ao? Hum. Tena mampiasa saina mihitsy ity mahazo azy ity. Remy a! Remy a! Efa taitra angaha se? Tena valaka daholo letsy ny vatako manontolo a. Miarena aloha misakafo e. Eny. Ity ny kafe. Tena zany letsy zao no ilaina. Hono aho Rafael. Inona marina letsy zao mahazo azy zao a? Araka ny hevitr'ialahy, mety misy ifandraisany amin'le rangotra biby tamiko ve aloha e? Tena mino an'izany aho aloha e. Zany e? Ka inona letsy zany no tokony ho atao a? Hiditra hopitaly ve lasa? Ah, ka tsy hiditra hopitaly zany letsy a. Ialahy mahalala karazana aretim-biby ka tsy ho vitan'lah ve ny hitsabo ato an-trano e? Dia inona koa ny fanazavana an'izao aretiko izao ka ha? Marina aloha izany voalazan'lah izany e. Ka ny ataontsika voalohany angamba aloha dia ny manao ny analyse ny ràn'lah. Eo no ahitana ny soritr'aretina. Tsy mbola fahita mantsy izao zavatra izao. Nefa hikaroka aloha mba ahitana hoe inona ny fanafodiny e. Tena izay mihitsy letsy atao aloha ry Rafael a. Manaraka izany dia tsy tokony hivoaka sy hahita intsony aloha ialahy. Misy olona monina mantsy amin'ilay trano etsy am-pita etsy. Fa efa hitan'i Langa an? Tazako kely fotsiny tamin'izy namoaka fiara teo ivelan'ny vavahady e. Nivoaka ny fiara mantsy izy aloha nanidy an'ilay vavahady dia izay vao lasa. Ka olona iray ihany izany no mipetraka ao? Angamba. Eny letsy e. Aa. Tsy hisehoseho mihitsy aloha mandra-pahasitrako e. Nefa rehefa ela ve tsy ho tsikaritr'izany olona izany ihany hoe olona roa no ato ko vao mainka ange ho hafahafa aminy ity e? Ahoana moa no ahalalan'ny olona an'izany raha mitandrina isika e? Anio ihany aho dia handeha hanao ny analyse ny ràn'lahy e. Ny hopitaly lehibe amin'ity toerana ity koa nge tsy dia lavitra fa eo amin'ny 10 kilometatra miala eto ihany e. Ka mandehana mihitsy letsy ary e. Dia mbola misaotra an'lah ihany letsy amin'ny fikarakarana ahy. Aza be eritreritra amin'izany hoa ialahy fa adidiko ange izany e. Izay fa hanao passement an'lah aloha dia haka ny ràn'lah avy eo aho manainga. Eny ary e. Haka an'ireo fitaovana sy fanafody any ambany aho aloha a. Eny ary e. Rafael! Rafael! Haingana lah! Haingana lah aloha fa misy inona e? Jereo, mandra-pahatonga an'lah dia efa mba nalako ny bandy tamin'ilay fery. Jereo kely ity fa tsisy ninininona e! Sitrana tanteraka indray. Tena marina izany. Fa ahoana ity Remy a? Ka gaga ohatran'lah koa letsy a! Ah, tena mahazendana lesy ity. Zany nge hoa e! Ah, na izany aza aloha ho diovina amin'ny fanafody ihany aloha io faritra io e. Ary io alaina aloha ny ràn'lah. Tena karakarao letsy Rafael a! An? Tena matahotra letsy e! Ataontsika izay azo atao rehetra fa aza matahotra ialahy e! Misaotra letsy e! Ampiasaiko ny fara-fahaizako hitsaboana azy. Rehefa hita aloha ny fototr'aretina dia hokarohana ny fanafody. Ny valin'ny analyse ny rà aloha no ahitana an'izany e. Tonga eto amin'ny hopitaly sahady aho ty. Etsy misy malalaka avy eo no ajanoko ny fiarako. Tonga dia amin'ity varavarana misy soratra hoe Dokotera Sendry ity aloha miditra dia ao no manontany. Mandrosoa! Mandrosoa e! Aza mihaotraotra fa tonga dia midira. Ary akatony ny varavarana dia mipetrapetraha. Saika mba hanontany aho hoe misy labo fanaovana fitiliana rà ve ato Dokotera? Ie, misy ato ka. Fa misy sarany kely aloha raha hanao an'izany an! Hay, fa hono hoa? Ianao ve ilay mipetraka eny Bekirihatra? Ie, eny aho mipetraka fa ahoana? Tsy izany mantsy fa tazako ianao ankeo ka te hanamarina ka. Eo amin'io trano eo ampitanareo io no misy ahy e. Vao tonga omaly harivariva ihany aho. Hay ve e! Tsikaritro tokoa aloha ny nahatongavan'ny fiaranao e. Izaho no dokotera sendra ary izaho irery no mipetraka ao ka. Hum, faly mahafantatra anao izany e. Izaho indray kosa no Raphaël, dokoteram-biby ary mpanao fikarohana momba ny aretim-biby e. Faly mahafantatra anao aho. Izaho koa torak'izany. Mitovy ihany ange izany ny asantsika ko. Fa ny anao moa olona no tsaboina fa ny ahy kosa biby. Mandehana ary manontany ery amin'ny caisse ianao mandoa an'ilay saram-pitiliana e. Avy eo mankao amin'ny infirmier alaina rà dia. Aa ka aa. Tsy za ange no haka rà fa olon-kafa mba tiako hanaovana fitiliana hojereko dia mety ve raha hoe za ihany no mijery azy? Hay ve e! Mety ka, tsy maninona mihitsy. Efa hainao daholo tsinona ny fampiasana ny fitaovanao ko, amin'izay koa eo no eo dia vita. Misaotra indrindra dokotera. Ilaozako ary ianao fa dia mazotoa e. Eh, misaotra. Tena kanto izany raha zazavavy e. Sady sariaka. Tena mba beau gosse koa le Raphaël a! Sady mpikana no tsotra firesaka. Ary izy irery koa izany no mipetraka ao amin'ilay trano eo ampita. Ndeha hody amin'izay aloha fa vita ny natao. Tena mahavaky ny saiko ity zavatra hitako tamin'i Randremy ity ka. Misy cellule hafa tsy normal miforona ao anatin'ny rany. Mbola tsy fahitako mihitsy na tamin'ny biby na tamin'ny olona. Ireo ve izany no mahatonga an'ilay krizy mahazo azy? Ein ka nanahoana ialahy tato ry Remy? Ah, tsy maninona mihitsy aloha izao e, en forme be. Aiza tsara kosa izany. Ie. Efa nisakafo atoandro kala sa? Ah, nefa tena refina letsy izany zoko. Aleo raha fa hikarakara ahy. Hum. Efa nanahoana aloha ny dian'lah tany e? Vitako aloha ny analyse ka. Ah. Fa misy zavatra tsy takatry ny saiko hoa. Ah, inona letsy a? Ah, tantarao haingana letsy moa. Ah? Ah, zao lesy ry Remy. Ah. Misy sela mbola tsy fahitako tafiditra ao amin'ny rahan'lah. Hum. Mino aho fa io no mahatonga an'izao zava-miseho amin'lah zao. Dia inona letsy no atao amin'izany Raphaël? Tsy hitan'lah ve ny fanafodin'izany a? Ok tsika aloha ho tony tsara fa hikarakara araka izay azoko atao aho e. Eny ary e. Hum. Ndeha aloha hanao sakafo fa noana mihitsy aho zany ko. Dia mba ahoana hozy izy ny tao amin'ny labo aloha e? Tsy gaga ve le nanao analyse tao a? Aa ka, za ihany ange no nanao ny fitiliana e. Hay! Hay le vehivavy mipetraka etsy ampitantsika etsy ny dokotera ao. Any ka tsy nahasarotiny azy ny namela hanao ny fitiliana rehefa vita ny fankalalanay. Hay! Dia nazavain'lah taminy ve ny marina a? Aa! Tsy fantatro izay antony fa tonga dia nilaza hoe roalahy izay no monina ao. Hum, eh. Tsara ihany tokoa aloha izany mba tsy curieuse hahalala izy e. Izay indrindra angamba no tonga dia nahatonga nanao an'izany ko. Ah, aleo aloha lahy ho salama tsara, tsy ho hita eo ihany ve izay ho lazaina aminy ao aoriana ao e. Misy feona fiara hiainga etsy ampitam-baravarankely izany. Eh, iny fa nivoaka ny fiara. Dia nanidy vavahady. Mitodika kely aty. Ohatry! Ah, tsara ze tovovavy izany marina. Raphaël iny tsipalitro tsikilo nanatany ila rideau iny. Mba mahaliana azy ve aho e? Za mantsy hatramin'ny nahitako azy tany amin'ny hopitaly iny dia toa mieritreritra azy foana. Mahafinaritra ilay tovolahy. indrindra. Mba tamanako izy mipetra-drery ao an! Zay le dokotera tsara tarehy fa tonga avy niasa. Hum. Raha tsy narary ohatr'izao mantsy aho dia mba afaka nifankalala taminy ihany. I Raphaël io tazako eo an-tokotany io. Iny fa niherika. Ah, tonga ve dokotera? Harivariva izy izany. Ie, avy niasa dia mbola nisy dia kely nalehako. Atao hoe miantrano ny andro moa ty fa ho alina ihany ko. Aleo ho zokin'ny aoriana e. Tsika angaha moa mifanalavitra fa hihaona matetika eto ihany. Ah, marina izany. Tsara hariva ary e. Misaotra. Dray izato bika marina. Iny fa nanakatom-baravarana. Hum, toa satriko foana hiresaka aminy ka. Hum, dia efa mifankahazo be sahady Raphaël sy ilay zazavavy. Ndeha koa aloha mba hikarakara ny sakafo harivanay sy Remy fa efa miha-alina ihany ity ny andro. Ary toa malailay tokoa manana ange izy izany e. Misy tsy azoazo angaha sa? Aa, tsy maninona mihitsy aletsy e. Tsy hitan'lah hoe en forme be ve za an? Try, fa inona koa ary ity mahasorena an-dry Remy e? Raphaël, mba hetezo aletsy rahampitso dia ataovy fohy kely ohatran'ilay an'lah zao ny voloko e. Fa inona hono mba nahatapa-kevitra ny rahalahiko hety volo e? Misy fotoanany daholo lesy ny zava-drehetra, nga moa tsy mba mahazo miova ahy an? Mba manana ihany ange ahy e! Asako. Aleo fa ho hetezako ialahy rahampitso e! Hamoaka fiara aloha dia hanety an'lah avy eo. Tena tapa-kevitra. Fa za ve lesy zazakely a! Rehefa hoe te hety aho dia zay. Eny ary e! Lasa aloha. Mba mihajahaja tokoa raha fo ny voloko. Sao dia mba hahazo sipa mihaja sy tsara tarehy ihany lah Remy a! Ohatran'ny dokotera ohatra. Zao zany ny kopy-itiavan'lah ny volon'lah a! Ao e! Hum, avy eto milahatra tsika sy elah hoe. Zay hay. Tena mitovy mihitsy tsika sy elah amizao. Tena ohatran'ny zaza kely mihitsy le ty marina. Zay de falifaly ery. Ka iza sy iza amin'ireo anaty fitaratra ireo ary zao ny Remy de iza kosa ny Raphaël a? Ka hita fa kambana ko inona no mahagaga amin'izany e? Hum, zany aloha eo ihany fa andeha hiakatra kely any amin'ny ville any aho rehefa avy eo e. Ay! Efa lany lany mantsy ny tahirin-tsakafontsika ao ka andeha hiantsena aloha. Ay, mandehana letsy e! Dia mba itondray hareza fiaratra letsy fa efa lany koa ny ato a! Ay, fa en forme tsara ve aloha ialahy e? Tsy misy tsaroanao hafahafa ve ny vatan'lah? Aza be eritreritra ialahy fa salama tsara aho e! Alina aza ange efa natory ara-dalàna fa mba tsy nanao kiriziko. Marina izany. Ataovy eo izay hisakafoanan'lah fa lasa ary aho e! Misy ilay dokotera mpanao fikarohana fantatro ery Akoro. Hanantona azy ny tena aton-diako dia ho hazavaiko azy daholo ny zava-miseho sao mba afaka manampy ahy ihany izy amin'izao zavatra mahazo an-dry Remy izao ka. Tena diso alina vao tafaverina. Tratra tao an-trano koa moa ny dokotera solon'andrasana ka dia vaka dia vaka ny tantarako ny zava-misy. Ny hevitra farany dia hoe hiaraka hanao fikarohana izay mianaka. Hay ve izy mbola miasa e? Dokotera lehibe ao amin'ny hopitaly fitsaboana marary saina hono izy izao. Zay aho vao tonga tany fa misivy alina izao. Ary toa tsy misy jiro mirehitra mihitsy. Rémi a! Rémi a! Satria fa toa tsy ato ange Rémi izany e! An! Tena tsy ato an-trano Rémi. Inona re ity e? Dia lasa aiza anefa? Feo an'ambo mitomany valala izany reko izany. Aza hitako ka. Andeha haka torsa aloha dia. Nikarokaroka amin'ny manodidina. Izany indray ilay alika mitomany valala tsy misy hatoriana. Efa hisasaka ity ny alina. Efa tapitra voatediko daholo ny manodidina sady niantsoantso aho fa tsy hitako Rémi. Hum, aleo aloha mody aloha mieritreritra an'izay atao fa sady tena vizana aho izany e. Ry. Toa mandre olona mandondona aho izany. Sa manonofy ve aho? Amin'ny firy izao? Amin'ny roa maraina. Aa, tena olona mihitsy izany mandondona izany ka. Rémi ve e? Andeha ho jerena ka. Rémi, Rémi a, fa taiza ialahy? Mba mandehandeha ako. Tsy mahazo mandehandeha mihitsy angaha moa za a? Aha, midira aloha. Angaha moa hoe tsy mahazo mandehandeha e? Fa efa nifanaraka kosa ange tsika hoe aleo aloha salama tsara e. Ka rahoviana ary izany e? Tsy hitako ange izay fiovana io e. Efa tsy mivoaka mazava fa afenina dia ny alina izany mba mahazo mandeha ko. Nitahitaina aho zao tsy nahita an'lah tato an-trano. Nikarikerako ny vody mototra. Ka mba te halala ny manodidina dia nivoaka kely letsy a. Jereo ange ity fitafian'lah raha tsy feno tsipolitra sy bozaka e. Hum. Ndeha aloha misolo akanjo dia matoria elah. Za koa mba haka aina kely fa tena valaka zany. Eh, mandehana lah matory e. Za mbola andro aloha. Eny ary e. Tena hafahafa ny fijeriko an-dRemy e. Raha sanatria tany amin'ny alehany tany moa no nihetsika ny aretiny dia ahoana? Ah, ndeha hitsotsotra aloha e. Inona tsy moa torimaso vanona amin'izao? Ataoko maherihery mihitsy aloha ny kafe androany fa reradreraka izany vatako izany. Ohatry, fa inona koa to mahazo an'lah ny mamaky vera vao maraina letsy a? Nandindona tao aorianako ialahy ka taitra tampoka ako. Tsy reko akory nge nidinan'lah ny tohatra e. Ka lasa atahorana zany za a? Rémi a, tsy hoe mampatahotra ahy nge ialahy fa taitra fotsiny aho e. Tsy ampy torimaso koa aho e. Toa ohatran'ny nerveux zany aho. Ka vita ve ny kafe hosotroina ary? Tena efa refona aho zany ko. Vita ka. Mahazo toerana ary ialahy fa haka mofo sy ny siramamy aho e. Hum. Ahoana hoa Raphaël? Hum. Mbola mino ve letsy ialahy fa ho sitrana aho ka? Tena mba lazao letsy izay ao an-tsain'lah an? Ny finoana tsy maintsy ananana rehefa manao zavatra e. Tsy afeniko an'lah aloha Rémi fa nisy dokotera namako izay niresahako omaly. Izay nge no nahariva be ahy e. Lazaiko taminy daholo ny zava-niseho e. Dia vonona izy ny hanampy ahy sy hanao fikarohana. Manana labo kely ary fomba izay izy ao an-tranony dia voatery ilaozako matetika eto izany lah fa tsy maintsy makany aho. Izy koa moa miasa ka hariva vao malalaka. Ny mampiasa ny saiko izao dia hoe ny famelana rery an'lah eto. Ah, inona moa no tokony hampiasa saina an'lah amin'izany e? Zara aza ange misy an'izany naman'lah izany hanampy ka tsy ho araraotintsika ve e? An? Ka ohatran'ireny omaly ireny izao dia efa tsy mety aloha an! Tokony tsy hivoaka mihitsy ialahy. Dia omena fampatoriana isaky ny hariva. Mety ho diso alina mantsy vao tonga na tafajanona mihitsy aza. Ny antony dia ny mba hanafainganana ny fikarohana. Misaotra letsy misahirana amiko ry Raphaël a. Tena hiezaka hifehy tena aho tsy hivoaka any e. Dia hanaraka an'izay fepetra omen'lah amin'ireo fanafody tokony hohaniko. Raha mitebiteby aho mantsy dia tsy hisy vokany izay ataoko any. Marina aloha izany e. Mila saina milamina sy mifantoka aho. Izay izany fa andeha aho e. Aroa tsara ny fihinanana an'ireo fanafody ireo an. Eny e, matoky elah Raphaël a. Alohan'ny amin'ny 9 alina izany dia tsy maintsy mihinana an'ilay fampatoriana lah. Aa. Raha sanatria taraiky aza aho mba milamina ny saiko amin'izay. Izay izany e. Eny letsy a. Efa vonona ireto ny fitaovana ilaiko fa hanainga amin'izay aho. Efa nomen'ny dokotera Solonandrasana ahy moa ny fanalahidin'ny labo ka tonga dia afaka miasa ary manampy azy rehefa tonga ny hariva. Eny ary letsy a. Ary eto any amin'izany dokotera naman'lah izany koa ny fisaorako azy e. Zay izany fa lasa aho e. Zay le dokotera. tsara tarehy tsy hipita fa tonga. Ndeha ho arangaraniko eto indray e. Dray izany bikany a! Mbola tratrako indray Raphaël nitsikilo teo am-baravarankely. Aleo hodiako tsy hita fa tonga dia hiditra any an-trano. Tena valaka izany. Be dia be koa ny marary noraisiko androany izay ka. Misy an'ity valan'aretina ity koa moa. Andro kely aho dia sakafo maivana no haniko dia hatory aho. An, tsy mahavita mandry intsony aho f'efa mivalo sasany kay izao. Toa misy mandondona moramora any ambany any izany. Fa ny firy moa izao? Oay, amin'ny iray maraina. Izay indray fa mandondona. Ho jereko ve? Aleo jerena e. Iza koa moa no hihinana ahy eo? Sao dia Raphaël ary manan-java-maika mba ilana ahy. Oay, Raphaël! Aleo aloha hiditra e. Fa misy inona? Midira. Ary toa maratra be ianao. Eh, kay. Ao ny tehina amiko aloha. Tena feno rà daholo ny patalohanao mifanandrify amin'ny ranjonao iny. Ary ny sandrinao koa. Eto aloha mipetraka ho jereko ny ratranao. Tsy maintsy esorina ny pataloha sy ny lobaka. Ay, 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 ay. Zay. Ny fehako tena marary ahy. Haka fitaovana aloha hanadiovako ny ferinao. Tena very rà be nge ianao izany e. Ary toa bala nandratra ny feanao? Ie, nisy nitifitra. Ao aloha hoe karakaraina e. Tsy maintsy esorina io bala io zaniko. Miaritra kely aloha ianao fa tsisy anesthésie ato amiko a. Ay! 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 Moramora dokotera. Miaritra kely e. Moramora ka. Kely aloha. Zay. Afaka le bala. Soa ihany fa tsy nahazo hozatra na lalan-drà lehibe. Raha tsy izany dia ho nitondra takaitra teo ianao. Ao amin'izay atao ny pansement. Ary ty sandrinao koa an! Aa, tsy dia manino io fa asiovy bandy fotsiny rehefa voadio ka. Tena reraka be aho. Ny raha very no anton'izany ko. Ay. Tsy aleo aloha ianao matory etsy amin'ny seza lava etsy dia ataoko pansement. Maraina vao mody. Mihaikody manala fanaintainana sy fampatoriana aloha ianao izao. Rahampitso maraina ianao mitantara amiko ny zavatra miseho. Eny ary. Misaotra betsaka. Ity misy lamba irakofanao. Mijerijery anao eo ihany aho. Tsy ela koa anie dia haraina ny andro e. Ndeha mba hatory kely koa aho aloha. Fa iza ary no nitifitra an-dRaphaël? Ary taiza? Toa mahalasa saina an! Ndry, ohatran'ny misy miakatra ny tohatra izany. Izay efa tonga ao am-baravarana. Raphaël? Aza matahotra ianao e! Inona no mahataitra anao eo ka? Fa misy inona? Marary be nga ianao? Tena matanjaka be aho zako, jereo, tsy misy ratra intsony ny fehiko sy ny sandriko. Oay e! Ao e! Aza miala eo am-pandriana ianao e! Za aza atory eo anilanao eo ka. Fa tsy azoko fa. Aa, aza miarina hoa! F'inona ity ataonao? Te hiaraka hatory aminao aho e! Raphaël, tsy. Tsy mangina ianao ry sendra, mangina! Aa, aza, aza tapenanao ny vavako. Efa hoe aza mitabataba! Tsy mba tianao angaha ny miara-matory amiko ka? Efa ela ange no naniriako anao raha vao nahita anao ary sendra e! Raha izany, tsy afaka natao am-panajana ve ny fanirianao? Efa hoe aza miteny hoa, ao, ao, ao! Zay! Tena lany tany ny alina marina. Nahitam-bokatsoa kosa aloha e. Hitako eto ny hafalian-dRemy mandre ny vaovao. Nahita fanafody nahafaty an'ireo virus hafa fa tafiditra amin'ny rà an-dRemy ihany izay sy Dokotera Solonandrasana. Tonga aty marina. Hampiditra fiara dia hilaza vaovao tsara amin'i Remy. Ndry. Ary toa mibanabana ny varavarana. Nefa ange mbola tsy mazava ity ny andro e. Remy a! Remy! Aiza ialahy? Mangingina hafahafa ato an-trano ka. Fa nankaiza ary Remy? Tena tsy ato izy. Fa lasa aiza indray e? Vao amin'ny 3 maraina anefa izao. Ndeha ho karohana any ivelany any indray aloha ka. Ry. Ary toa mirehatra daholo koa ny jiro ao-tranon'i Sendra izany e. Hum. Hafahafa ka. Ndeha ho jereko e. Ry. Mibanabana koa ny varavarambe. Fa misy inona? Ah, dia hiditra mihitsy aho ka. Zay fa reko miakatra ny tohatra ilay tsy valahara iny. Hitapy fika eto amin'ny ilam-baravarana eto ka raha vao miditra tonga dia tifiriko. Ah, Dokotera Sendra! Dokotera Sendra ô! Toa tsy misy mamaly. Aleo rangahy tonga dia miditra. Mbola samy verina ihany? Ah, ah, fa misy inona fa tsy azoko ry Sendra? Fa misy inona fa misy inona ahoana e? Tsy vanona ianao. Vitanao ny nanao habibiana tamiko a! Ah, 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 fa. Hay tokoa moa miova biby ianao rehefa hanao zava-dratsy. Tena ery mi angamba izany. Loza marina. Tsy mahateny ianao an! Ah, Sendra, aleo aloha hanazava aminao aloha e. Aza manatona ahy e! Hitifitra aho an! Ah, apetrao aloha iny basinao iny dia henoy kely izay ho lazaiko. Tsy hihaino anao aho e! Aza manatona ahy ianao an! Andraso aloha ry Sendra. Ay! Ka efa niteny aho hoe aza manatona ahy ianao. Sendra, tsy fantatro. Tsy, tsy za ange no hitanao e. Tsy, tsy za fa. Raphaël! Raphaël! Efa niteny aho hoe aza manatona aho an! Nahoana ianao manatona ahy ihany? Raphaël! Maty Raphaël. Le olona biby. Le olona biby. Nefa ange za dia tia anao Raphaël e. Dia maty ianao. Hay ianao biby. Tsia. Tsia. Fa aiza izany? Ary toa mifatotra amin'ny fandriana ny tanako. Aina tsy azo ianao? Fa aiza aho e? Maninona no mifatotra ny tanako? Aty amin'ny hopitaly ianao fa tsy salamako. Hopitaly? Eny oa. Tsy ity mihitsy ny hopitaly fiasako. Hopitaly aiza ity? Hum, moramora aloha e. Hopitaly fitsaboana sy fanaraha-maso an'ireo olona voadona ara-tsaina ity dokotera Sendra. Maninona tsara? Izany hoa e. Fa angaha za adala no aty amin'ny hopitaly ohatran'izany no misy ahy? Hum, mitonia aloha aho. Mitonia aloha ianao. Nanao crise de nerf ianao an. Izay no antony. Mitomany dia mihomehy dia miantsoantso hoe olona biby. Dia torana indray avy eo. Dia, dia oviana no tonga teto? Efa ho 5 andro izao. Aa, fa izao manko ianao vao nahatsiaro saina ka tsy nanao crise intsony ko. Vao ny tanako dia aleo handeha. Eny e, eny e. Hovahana ny tananao a! Fa ny hoe handeha kosa aloha tsy mbola azo atao a! Mbola mila fanaraha-maso akaiky ianao io. Aleo aho handeha hoa. Aa hoa. Fa ao aho. Ho avy eo ilay biby. Ilay biby e! Efa notifiriko dia maty. Maty Raphaël! Infirmier! Infirmier! Avia aloha e! Avia mba ampio aloha hihazona azy fa tena mihetsika indray ny crise-ny e! Haingana ianao e! Aleo asiana tsindrona izy aloha ka. Aso aloha. Zay. Tena mampalahelo mihitsy ity vehivavy ity ka. Sady izay indray an, tsy tokan-tena fa dia manan'anaka. Mahonena ny tantarany. Aiza za irery no mahalala ny marina. Ny manam-pahefana tsy mino hoe olona sady biby ilay notifiriny fa Raphaël. Na i Sendra aza moa tsy mahalala ny marina. Ay, torofana daholo izany vatako izany. Efa alina ny andro. Tazako eto amin'ny varavaram-pitaratra eto ny kintana eny an-danitra. Dokotera! Dokotera! Vonjeo e! Io am-baravarankely io ilay biby! Vonjeo! Vonjeo! Mihetsika indray ny krizin'i Sendra. Dokotera! Dia ho tsindronina fampatoniana foana kosa ve? Tsy dia mety amin'ny zaza ao an-kibony anefa izany. Vonjeo dokotera! Oadray marina! Dray, dray! Ary toa mitombo be sahady ny kibony. Dokotera! Ohatran'ireny kibo efa enim-bolana ireny ko. Teo izy e! Mivandravandra teo. Mena be ny masony sady lava vangy. Mitonia aloha e. Dokotera, vonjeo aho fa matahotra e. Vonjeo aho a. Mitonia aloha, mitonia. Dokotera, aza miala eo ianao e. Ohatran'ireny mafabatonina ihany angamba aloha mba hatorika. Matahotra aho a. Tsy maty izany ilay izy. Tezitra be ny fijeriny ahy teo. Eo fa hiandriandry anao eto aho aloha e. Raha misy mila any an-kafa any dia asiako infirmier miandry anao eto. Te hatory aho. Misaotra dokotera. Zay. Zay fa natory sahady sendra. Tena mahaontsa ny zava-misy taminy sy Raphaël ka. Raphaël moa dia maty noho ny tsy fahalalany sendra ny marina. Raphaël. Hum, mpianatro taloha sady sakaizako. Mampalahelo e. Mbola ao tokoa ilay gazety nisy ny zava-niseho hafahafa tamin'iny andro iny an. Hum, aleo alaiko aloha dia hovakiko tsara e. Andraso e. Zay, ty eto ilay izy ko. Ary andraso aloha hovakiana. Sy zavatra hafahafa nitranga tao amin'ity fiompiana lehibe iray, tao amin'ny toerana atao hoe Atsahadeboka. Raha nandre ireo biby fiompy tao am-bala nikorontana sy ny alika mpiambina nikonainaina ingahy Rafetra tompon'ny fiompiana dia niarina ary nitondra basy lava sy fanilo dia nivoaka mba hijery izay niseho. Humm, tazany tamin'ny hazavan'ny fanilo indro amboa tena lehibe mamono an'ireo biby tao am-bala. Raha vao nahita azy ilay biby be dia nianika fefy handositra. Notifirin'i Rafetra avy hatrany ilay biby ka voa teo amin'ny feny, nianjera tamin'ny tany ilay io. Nitsangana avy eo ka olona no tazan-dRafetra. Humm, tsy nahetsika Rafetra noho ny fahagagany. Nanararaotra an'izany ilay biby sady olona ka nitringatringa lasa nandositra. Ondry roa no maty tao am-bala, ka ny lelany sy ny fony no lanin'ilay biby. Tsy mpihina eto fa tsy misotro sady tsy mifoka ingahy Rafetra. Inona marina ilay namono ny biby fiompy? Olona sa biby? Eto amin'ity alasapain ity aho no mahatazona tsara ny efitrano misy an'i Sendra. Efa akaiky ny andro haterahany. Alaiko ny zanako hiara-monina amiko. Tsy mendrika hitaiza ny zanako ianao ry Sendra satria namono ny rahalahiko. Ny zanako, ny zanako, ohatranà ihany ny zanako. Tena, te, te, tena zay marina le orona biby. Nifarana teo. Olona biby. Nosoratan'i R. Pauline. Hovelomin'i Ravo. Miaraka amin'i Faly. Rakoto. Ary i Sinez. Anjariliva nandray feo sy nanatontosa.